Tafiditra feno ao anatin'ny andraikitry ny mpitandro ny filaminana tokoa ny fiarovana ny tontolo iainana, indrindra ireo harem-pirenena izay iharan'ny fitrandrahana tsy ara-dalàna amin'izao fotoana izao. Izany ary no nanosika ny Alliance Voary Gasy hanao fampiofanana mpampiofana entina hanamafisana ny haitaon'ny Officier de Police Judiciaire izay tanterahana moa etsy amin'ny FIP Antanimora. Nanao ny fanadihadiana Ravaka Randriamanalina sy Mamy Rasamoely hatrany. Mitotaly 50 ireo Officier de Police Judiciaire avy amin'ny zandarimeriam-pirenena sy ny polisim-pirenena miatrika ny fiofanana momba ny fiarovana ireo biby arovana mandritra ny 2 andro eto amin'ny FIP Antanimora. Ny Alliance Voary Gasy miaraka amin'ny Ministeran'ny Tontolo Iainana, Ministeran'ny Filaminana Anatiny ary ny Sekreteram-panjakana miahy ny zandarimariam-pirenena no manatanteraka ity fampiofanana ity. Tamin'ity lanonana fanokafana androany ity no nanatanterahana ny fifanarahana eo amin'ny telo tonta mahakasika izay fiaraha-miasa izay. Hampihena, tena hampihena faran'izay ngeza ary indrindra hanafoana raha azo atao izany ny fanondranana an-tsokosoko ny harem-pirenena, indrindra indrindra ny biby sy zavamaniry mampiavaka an'i Madagasikara ireny. Izay izany no tena tanjona. Ary mitana andraikitra lehibe ao anatin'ilay fanafoanana an'ireny, eo ny firaisamonim-pirenena, fa eo koa ireo olona afaka mampihatra ny lalàna, dia ny officier de police judiciaire izany. Nahatanteraka ny asany ara-dalàna ny mpitandro filaminana ka nahatonga ny fahatrarana ireo harem-pirenena naondrana an-tsokosoko toy ny hazo andramena sy ny sokatra, raha ny fanamarihana nataon'ny minisitry filaminana anatiny sy ny sekreteram-panjakana misahana zandarimeriam-pirenena tamin'ity androany ity. Namafisina teto fa fanamafisana ny haitao sady fampiofanana ho mpiofana ity fampiofanana tanterahina eto amin'ny FIP Antanimora ity. Aza atao négatif be ohatran'izay zany le fisainantsika azy fa hoe raha mahita zavatra tsy mety ve dia mandray andraikitra dia lazaina fa hoe tsy nanao ny andraikitra. Nanao ny andraikitray mihitsy izahay matoa nahitana an'ireny zavatra tsy mety ireny io. Dia izay indrindra hoe hita zany fa hoe misy lesoka zany na misy tsy ampy zany le inona moa ity ny zavatra atao dia atevenina le izy fa tsy hoe sanatrian'izany hoe tsy nandray andraikitra fa nandray andraikitra matoa ireny zavatra ireny tratra. Tsy milaza anefa izany fa hoe tsy nanao ny adidy sy ny andraikitra izay raha ohatra ka manao an'le perfectionnement na hoe resaka fiofanana ataon'ny police judiciaire indrindra indrindra amin'izao fotoana izao fa hoentina hanatsaratsarana kokoa ny zava-misy indrindra indrindra ny fanenjehana ny fampiharana ny lalàna amin'ny resaka fampiharana an'ireo resaka hoe fiarovana ny tontolo iainana ireo. Notsipihan'ny Alliance Voary Gasy tamin'ity androany ity fa mbola mitohy ny fitrandrahana sy fanondranana tsy ara-dalàna ny harem-pirenena. Koa raha ho amin'ny telo volana voalohany tamin'ity taona 2013 ity manokana dia nisongadina ny fahatrarana ny fanondranana sokatra miisa 75 tany Thaïlande, ny fikasana hanondrana sokatra 272 teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato, nisongadina ihany koa raha ny fanazavana, ny fahatraran'ireo hazo andramena.